Kora FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Anizany ota toko faharoa takelaka voadingana na nitsoraka teo alohan'ny baraingo. Nosoratany RCS. Siaro Ilaina Zoto, ny Volatiana Rajoelsoa, ny Rina Olo Ravaka no anome aina ny tantara. Nandray feo sy Nana Totosa miaro fi. Andro faharoa. Dia rehefa izay ondry edena rehefa tafiakatra teo amin'ilay vatolampy tamin'ny alalan'ny tadiny toloran'ny farazy tsy mibe dia nitapahan'ny fara tamin'ny antsy kely le tady. Oyo, dia maty izany tsy mibe. Ie, vaky tanteraka ny lohany sy ny kibony dia mivoaka daholo ny taovany rehetra tangy tery izy. Noho izany dia afaka tamin'ny gadra ny fara angano arirarira. Izao mpamaky lohasola ianao mpitsetitra ny ventiny efa miborosy nify aloha izany pisikely. Izy efa nampiasa an'le dentifrice sourire tamin'le triple action miaro sy manafotsy ary manamanitra ny ady vava sa sourire herbal manamanitra sa sourire blancheur manafotsy. efa vita ka, efa miborosy nify tamin'ny dentifrice sourire. Ay, tsara izany. Soava-mandry pisikely tiany dada be mihitsy mondry io. Soava-mandry koa dada, tiako be koa dada. Karimeva ho inona ho azy any nataondry izany? Ndrifa tsy antany iny e, tsy andoso sy ho tongotra io fa za jerena. Ka tsy nanao ninona miperaty izany ho azy za, nefa terena aloha fotsiny. Efa hoe niara-lalao fotsiny izay, niara-lalao. Tsy nanao ninona azy ve ndry dia inona fotsiny tonatonana zareo taty? Lazao ny marina. Inona ny kilalao nataonareo tany? Sao dia nosorandrita ingilitra tany ny zanak'olona? Tsy nanisy an'izany sady raha nisy an'izany koa ve amin'ny eny tsy ho bokaboka be ny tanako e. Ka inona fotsiny ary? Nataondry inona ilay zanak'olona iny no lasa ohatran'iny? Efa hoe tsy nilalao afa-tsy akiafina ho azy zahay. Sady be ratsy koa aza voaboka dia tsy nety nilalao tsony kilalao inona tsony izay. Fa misy inona nefa e? Naninona izy? Tonga teo rasoerina mianakavy nanebaka antsika ho mpamosavy. Lasa bokaboka be hono ilay zanak'olona any. Maharadratra ny vatandriamanontolo. Tsy misy afantarana azy ho be rado tsony. Ka bokaboka hoana koa? Fa ny kalakely ty ve tsy mahazo teny gasy e? Boka ny vay ho any tarehany sy ny vatandriamanontolo. Feno vay mivoakanana sy ramatsiravina. Mihevitra ry zareo fa nisy zavatra nataonareo tany am-pilalaovana tany. Nga? Fa tsy ilazan-javatra ve ndry e? Nefa ingeka mbola tsy naninona koa izy tamin'izay avy nilalao teo amin'iny. Ry zareo sy ry zily tonga dia noty fa izay sy ry baky vola mbola nitsipina voankazo vitany tsara. Mbola nitsipina nytony voankazo anaty satrobory-kotoly. Sady nitaingilitra koa nga moa mampisy vera manon'izany tokoa izy. Raha hoe misorako tokoa? Tsy mandainga amiko ndry io Tena marina ngeho azy izany e. Antany io nge ry baky vola sy ry vivikely rehefa tsy matokony eny e. Ry Beraty sy ry Zily sy ny namany niaraka nodita aty an-tanàna. Fa izay telo vavy niaraka tamin'ny jaona kely sandry ny baky vola mbola nandehandeha tany anaty ala tany. Dia inona fotsiny izany ny anamafisana izy mianakavy fa ndry mihitsy ny nahatonga ny Beraty ohatran'iny? Tsy haiko. Tsara mba gaga amin'izany izy na raro tampoka izany. Fa ataoko aiza tokoa aloha reto voankazo reto e. Tena
tena nanonofy afahafandray a nanonofy ny fahazazany eny be Karmefa. Nanomboka hatramin'ny fotoana voalohany nahitako azy tao anaty nofoko iny dia sapako manao tia lavitra mamakivaky ny lasan'izany foana isan-kalina. Sako manakipo masoko. Trako ny voalazany eny dia hanambavy ny daty io zaza vitako anaty nofo matetika io. Izany hoe nyindray vony data reny beako. Nefa tsy azoko dia hoe nahoana ny za ihany no mahita karazana fahitana ohatran'izany. Inona ary ny dikan'izao? Dia nahoana dada sy neny no matahotra ny filazako mahakasika ny bebe Karmefa. Ino fa raha mitoso ny fahitana manindry azy izao dia ho azoko tsy ho ela ihany mahakasika izany rehetra izany. Efa voazaitra neny ve le izy? Ie, andraso jereko atsy anaty vata tsy vetivety. Ty jerenitsy efa ohatra ny vaovao mihitsy. Dia ataovy tsara toerana amin'izay moa e. Misaotra betsaka. Fa hono aretsy. Mbola manonofy ratsy makasika ny arena ihany tokoa ve ndrihatra amin'izao? Hatramin'ny vidananareo an'ity saribakoly ity sy le iray nalevina tamin'ny heritaona iny dia tsy manofy any arena tsony aikosa tsy mahita azy tsony mihitsy andeha amin'izay ary neny ka mbola misy zavatra ataoko ao anefitrao. Mandeha anare za io koa mbola mamita zaitra n'olona. Rotona tokoa moa izany izay nalasana ny arena. Ary raha tsy nisy ny fombafomba anaterana saribakoly tany am-pasany tamin'ny heritaona iny koa aza dia mety efa nalasana naraka anazy edy. Tena mbola tadidiko foana iny andro iny. Vita tomboka afatsy atao tsaiko. Efa tonga ianao? Efa nanao ny dia natao izay. Tena mbola mangotragotraka mihitsy ny andro naoko. Votony ny atsembohana ny akanjony iray manontolo. Nefa izy milasa fa mangatsiaka. Zany ve? Tena mitady ho kivy arafatro ferevitra tanteraka. Oe, saika adiniko tokoa. Areko le fanafodina faranao misaotra betsaka. Arafatro soaro dia tokony ataontsika ihany le fombafomba nylazain'le mpitaiza olona iny. Fombafomba inona moa izany raha matoa? Sady andao aloha ny efitra ny edena ny resaka e. Te hijery azy andao ary asa ho ara tadidinao ny fanazavany tamin'iny. Rehefa andosiny fahafatesana toy izao izy mikambana amin'ny tena dia mila manipy vato maty ray anaraka ny razana le velona ary mitana ray ho azy hosolony maty. Ilaina ozy ny fombafomba io mba tsy fakalelovan'ny zaza sy anasarahana tontolon'izy ireo. Ife mbola indresaka iny ihany nefa dia mbola mamerina aminao ihany koa fa finonom-pony zany ve tsy misy an'izany fahaveloma fanahy zany fa rehefa maty dia lasa vovoka aretina efa ho avy ny eny edena. Ka na finonom-pony araka ny voalazanao aza raha fatro raha izany dia mety hanafika ny edena amin'izao aretina izao dia tsy mba ho andramantsika. Sady averiko aminao ihany fa milaza ho mahita ny arena foana ange ho azy izy. Misy fotoana ary izy tamin'izy mbola salama tsara reny hitako mitendrery dia rehefa anontaniako dia milaza fa miara milalao amin'ny arena hono izy. Misy fotoana koa ary efa nahatazanako azy nanositosika ny savily ao an-jaridaina io nefa tsy misy nizaniza akory teo amboniny. Andraso dia odinina miandralana eo ihany momba an'izany. Mivavaka no ataovy mahafiolona sy mafana tsara fa
kilalaontsy satana daholo izany rehetra izany. Momba ny tena aloha izao mila diniantsika. Eny ariko dia tandray miso atoandro fitery-ronono ka ilozany omby miahaka. Avelao aloha zany dinika dia ho hita eo ny amin'izany. Esy fiainana. Ary aleo toizana amin'izay zaitra so tsy ho vita eo ny komandin'olona ka. Fantatrao ve iza ny yaourta brasé tsara indrindra eto Madagasikara? La yaourta malefaka tsara ery. La yaourta manan-karena protéine sy calcium sady tsy misy additif. La yaourta fouettée tena fito koa. Aza mitady tsoa ny yaourta brasé izy no yaourta brasé tsara indrindra malefaka ery sady feno protéine sy calcium. Mbola eo foana ve? Faingana ary anandrana iray amin'ireo parfum ananany yaourta brasé izy tsy ho diso fanantenana ianao. Yaourta brasé izy lay brasé tsara indrindra amin'ny vidiny 600 ariary monja. Izy, le meilleur des brassés. Indrive zany? Tratry ny krismasy. Ary indrive ve manahoana ny fankalazana ny fety miaraka amin'ny Orange? Mazava ho azy fa maro ireo tolotra Orange izay ifampizarantsika faliana. SMS miaraka amin'ny BSMS Flex, internet ho andrehitra satria lasa tsy misy engagement no e-fiber. Ray volana maimaimpona ho an'ny tolotra smart. Fiaina ambidy amin'ireo telefona sy smartphone. Mbola misy kado rehefa manjifa tonga vaingana any amin'ny botika Orange. Atokiny ilay Facebook fa ambatreriny no LG miaraka amin'ny Orange. Orange, eo anilanao. One tolotra smart. Fiaina ambidy amin'ireo telefona sy smartphone. Mbola misy kado rehefa manjifa tonga vaingana any amin'ny botika Orange. Atokiny ilay Facebook fa ambatreriny no LG miaraka amin'ny Orange. Orange, eo anilanao. Azono aky tadidiko indriny nisy tasy taloha fa toa lasa nadio be. Ie tena feno mihitsy kitao taloha fa afaka daholo le izy amin'izao. Ny aky tony tasy tony tsy tiako mihitsy hanaovana azy. Tsy afaka mipôzipôzy mihitsy ve ki. Hitandry afaka daholo le tasiko rehetrarehetra teo hatramin'izay nampiasako savony Zakuro zay. Zakuro manadio sy miaro ny hoditrao. Efa misy koa amin'izao ny Zakuro fotsy vaovao. Zakuro mamono otrika aretina. Savony hafa noho ny rehetra. Sakafo! Maritra izy zany ha? Sady miavaka koa izany tsirony sakafo izany. Fa inona tsy ambaratelondry? Kintana dimy no nampiasaiko. Lay bouillon vaovao manome terikely sy hanitra mampazotomana. Peo ny dimy fa tsara kosa ilay kintana dimy e. Kintana dimy manome tsirokena tena lafatra ho an'ny sakafonao amin'ny vidiny 200 ariary fotsiny. Efa azonao zipaina eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao. Kintana dimy, un plaisir 5 étoiles pour la famille. Izy, le meilleur des brassés. Orange, eo anilanao. Manolotra ho anao ny tantara eto amin'ny Record FM. Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Anizany ota toko faharoa takelaka voadingana na nitsoraka teo alohan'ny baraingo. Nosoratany RCS. Tsiaro ilaina zoto ny volatiana Rajoelsoa ny rina olo ravaka no anome aina ny tantara. Nandray feo sy hinana totosa miaro fi. Andro faharoa. Dia rehefa izay hono redena rehefa tafiakatra teo amin'ilay vatolampy tamin'ny alalan'ny tadiny toloran'ny farazy tsy mibe dia nitapahany fara tamin'ny antsy kely le tady. Oyo, dia maty izany tsy mibe. Ie, vaky tanteraka ny lohany sy ny kibony dia mivoaka daholo ny taovany rehetra tangy tery izy. Noho izany dia afaka tamin'ny gadrany fara angano arirarira. Izao mpamaky lohasola ianao mpitsetitra ny ventiny efa miborosy nify aloha izany pisy kely e. Izy efa nampiasa an'le dentifrice sourire.
tamin'le triple action miaro sy manafotsy ary manamanitra ny ady vava sa sourire balina manamanitra sa sourire blancheur manafotsy? Efa vita ka. Efa miborosy nify tamin'ny dentifrice sourire. Ay, tsara zany. Soava-mandro bisikely tiany dada be mihitsy mondry io. Soava-mandro koa dada. Tiako be koa dada. Karimeva ho inona ho azany nataondry izany? Ndriva tsy antany iny e. Tsy andoso sy ho tongotra io fa za jerena. Ka tsy nanao ninona miperaty izany ho aza. Nefa terena aloha fotsiny. Efa hoe niara-lalao fotsiny izay. Niara-lalao. Tsy nanao ninona azy ve ndry dia inona fotsiny tonatonana zareo taty? Lazao ny marina. Inona ny kilalao nataonareo tany? Sao dia nosorandrita ingilitra tany ny zanak'olona? Tsy nanisy an'izany sady raha nisy an'izany koa ve amin'ny eny tsy ho bokaboka be ny tanako e. Ka inona fotsiny ary? Nataondry inona ilay zanak'olona iny ny lasa ohatran'iny? Efa hoe tsy nilalao afa-tsy akiafina ho azy zahay. Sady be ratsy koa aza voaboka dia tsy nety nilalao tsony kilalao inona tsony izay. Fa misy inona nefa e? Naninona izy? Tonga teo ny rasoerina mianakavy nanebaka antsika ho mpamosavy. Lasa bokaboka be hono ilay zanak'olona any. Maharadratra ny vatandriamanontolo. Tsy misy afantarana azy ho be ratsy tsony. Ka bokaboka hoana koa? Fa ny kalakely ty ve tsy mahazo teny gasy e? Boka mivay ho any tarehany sy ny vatandriamanontolo. Feno vai mivoaka nana sy ramatsiravina. Mihevitra ry zareo fa nisy zavatra nataonareo tany am-pilalaovana tany. Nga? Fa tsy ilazan-javatra ve ndry e? Nefa ingeka mbola tsy naninona koa izy tamin'izay avy nilalao teo amin'iny. Ry zareo sy ry zily tonga dia noty fa izay sy ry baky vola mbola nitsipina voankazo ditany tsara. Mbola nitsipina nytony voankazo anaty satrobory-kontolo. Sady nitaingilitra koa nga moa mampisy vera lanin'izany tokoa izy. Raha hoe misorako tokoa. Tsy mandainga amiko ndry io Tena marina nge ho azany e. Antany nge ry baky vola sy ry vivokely rehefa tsy matokony eny e. Ry beraty sy ry zily sy ny namany niaraka nodita aty an-tanàna. Fa izay telo vavy niaraka tamin'ny jaona kely sandry ny baky vola mbola nandehandeha tany anaty ala tany. Dia inona fotsiny izany ny anamafisana izy mianakavy fa ndry mihitsy ny nahatonga ny beraty ohatran'iny? Tsy haiko. Tsara mba gaga amin'izany izy narary tampoka izany. Fa ataoko aiza tokoa aloha reto voankazo reto e. Tena nanonofy hafahafa indray nanonofy ny fahazazany eny be Karimeva. Nanomboka hatramin'ny fotoana voalohany nahitako azy tao anaty nofoko iny dia sapako manao tsy lavitra mamakivaky ny lasan'izany foana isan-kalina. Sako manakipo masoko. Trako ny voalazany eny dia hanambavy ny daty io zaza vitako anaty nofo matetika io. Izany hoe nindray vony dada reny beako. Nefa tsy azoko dia hoe nahoana ny za ihany no mahita karazana fahitana ohatran'izany. Inona aza ny dikan'izao? Dia nahoana dada sy neny no matahotra ny filazako mahakasika ny bebe Karimeva. Ino fa raha mitoso ny fahitana manindry azy izao dia ho azoko tsy ho ela ihany mahakasika izany rehetra izany. Efa voazaitra neny ve le izy? Ie, andraso jereko atsy anaty batatsy vetivety. Ty jereny efa ohatran'ny vaovao mihitsy. Dia ataovy tsara toerana amin'izay moa e. Misaotra betsaka.
fahono aretsy mbola manonofo ratsy makasika ny arena ihany tokoa vendrihatra amin'izao hatramin'ny vidananareo an'ity saribakoly ity sy le raina levina tamin'ny heritaona iny dia tsy manofy any arena tsony aikosa tsy mahita azo tsony mihitsy andeha amin'izay ary neny ka mbola misy zavatra atao koa anefitra ao mandeha anare za io koa mbola mamita zaitra n'olona rotona tokoa moa izany izay nalasana ny arena ary raha tsy nisy ny fombafomba anaterana saribakoly tany am-pasany tamin'ny heritaona iny koa aza dia mety efa nalasana naraka anazy edena tena mbola tadidiko foana iny andro iny vita tomboka afatsy atao tsaiko efa tonga ianao efa nanao ny edena atao izay tena mbola mangotragotraka mihitsy ny andro inaoko votony ny atsembohana ny akanjo ny ray manontolo nefa izy milasa fa mangatsika zany ve tena mitady ho kivy arafatro verevitra tanteraka oe saika adiniko tokoa araiky le fanafodina faranao misaotra betsaka arafatro soaro dia tokony ataontsika ihany le fombafomba nylazain'le mpitaiza olona iny fombafomba inona moa zany raha matoa sady andao aloha ny efitra ny edena ny resaka te hijery azy andao ary asa ho ara tadidinao ny fanazavany tamin'iny rehefa andosiny fahafatesana toy izao izy nykambana amin'ny tena dia mila manipy vato maty ray anaraka ny razana le velona ary mitana ray ho azy hosolony maty ilaina ozy fombafomba io mba tsy fakalelovan'ny zaza sy anasarahana tontolon'izy ireo ife mbola indresaka iny ihany nefa dia mbola mamerina aminao ihany koa fa finonom-pony zany ve tsy misy an'izany fahaveloma fanahy zany fa rehefa maty dia lasa vovoka aretina efa ho avy ny eny edena ka na finonom-po anaraka ny voalazanao aza raha fatro raha izany dia mety hanafika ny edena amin'izao aretina izao dia tsy mba ho andramantsika sady averiko aminao ihany fa milaza ho mahita ny arena foana ange ho ahy izy misy fotoana ary izy tamisy mbola salama tsara reny hitako mitendrery dia rehefa anontaniako dia milaza fa miara milalao amin'ny arena hono izy misy fotoana koa ary efa nahatazanako azy nanositosika ny savily ao an-jaridaina io nefa tsy misy nizaniza akory teo amboniny andraso dia odinina miandralana eo ihany momban'izany mivavaka no ataovy mahafiolona sy mafana tsara fa kilalaon satana daholo zany rehetra zany momba ny edena aloha zao mila diniantsika eny ariko dia tandremo so atoandro fitery ronono ka ilozany ombony miahaka avelao aloha azy andinika dia ho hita eo ny amin'izany sery fiainana ary aleo toizana amin'izay zaitra so tsy ho vita eo ny komandin'olona ka fantatrao ve iza ny yaourta brase tsara indrindra eto madagasikara la yaourta malefaka tsara ery la yaourta manan-karena protéine sy calcium sady tsy misy additif la yaourta foueté tena fito koa aza mitady tsoa ny yaourta brase izy no yaourta brase tsara indrindra malefaka ery sady feno protéine sy calcium mbola eo foana ve faingana ary anandrana iray amin'ireo parfum ananany yaourta brase izy tsy ho diso fanantenana ianao yaourta brase izy lay brase tsara indrindra amin'ny vidiny 600 ariary monja izy le meilleur des brasés indrindra izany tratry ny krismasy ary indrindra hoe manahoana ny fankalazana ny fety miaraka amin'ny orange mazava ho azy fa maro ireo tolotra orange izay fampizarantsika falina sms miaraka amin'ny bsms flex internet ho andrehitra satria lasa tsy misy engagement no ifiber ray volana maimaim-pona ho an'ny tolotra smart fiaina ambidy amin'ireo telefônina sy smartphone mbola misy kato rehefa mandia tonga vaingany amin'ny botika orange atsiviny ireto facebook sambatery noelzik miaraka amin'ny orange eo anilanao
atao amin'izay rehetra andeha efa reto azoko reto le kataloko vaovao ny tadiavako tany ampiaka ny olona modely ho amin'ny fety reto rehetra izy neny mba fitio aty fa boky momba ninona kio dia matiako inoko eo hoe jereko andrekako io etena taranjakajy ny taona fahavalo angety e tena mino vendry fa ity mihitsy ny boky mahalianandry mahay mamaky teny tsara ako dia efa nijereko ny tao anatin'iny tamin'ny le nifampiresaka tamin'le ramosay mpivarotra teo dia tena so areky dia tsy sahaza ny atodoandry tya so lasa loloatra e raindray nareo rehefa tsy vity dia tsy maninona ka ny boky ny taona fahafito aza ange ohatranao tsy efa impirina verokoa reo amineny efa voavako daholo tsy mila andreo tsony efa efa azon'eny amin'ny midindray ireo efa tofokan'ireo aho dia hovidiana zany ty ozindry ie dia ampiana nyty taranja fizika ty koa dia ty siansy ty eo fa teneniko dada dia tsy vidianana famomezana tsony any tsy ingeritaona naterahako eny ray ariko andraso fa horesahako le mpivarotra dia miverina maka an'reto aty zany sika mianaka rehefa avy eo e tsy misy vola tsony matsy aty amiko saotra neny a edeno aty any vendy izay ny raha neny antsoandriny za fa efa vita ho ny sakafo sady efa vidianany dada jus basaera ngendry misy tsiro karazany 5 be zao misy manga cocktail orange mananasy goavy izy reto tena tsy maheno mihitsy izany fa dia lao andamanao tosika mivaravarana raha tsy midy ary eko izay mifamifo fa tsy nidy avy any anatiny otry ary reniko ny torimasy teo ampamakina boky kay ty iziko hitako ny tsy nandeha ny antsoantsoko aleo mibataina dia aterinetsy ampandrina voaingana ko matsy ange zay ny karakara indreny nody ambavafoka tsy olana loatra na try sakafo ariva tsony azy izy soava mandro pisy kely teny dada be mihitsy ianao neny fa ina koa ty meneneny avy any ty misy inona loza ngery neny matombo be rajo maninona zany hoa tonga ny antso an'ilay filozokony tany ankanja filalaovana moraina ny dada farany ny aranjery morainy taminay tany mantsy le io dia zay no lazainy manandeha nitsirika tanary zay fa tena fen'olona be tao dia misy olona mitomany koa ao atranony zareo saika hiditra mba izahan'izay zava-mitranga ataoka nanaovan'ireny zareo vavaratsy ndroadroasy ny salamireny aliky ireny sady ny tenena ny ratsy sy ny roray fa zaho ny mpamosavina namorika anjanany marina hoe retsy ty tena mipitrapitra fotsiny ny azariny eny mifandrafandrain'ny olona rehetra tany mifarana ny azakazaka ny oltaty hatrano mihitsy mba dada mikoa reto izany neny fa tena namisavy amin'ny be ratsy tokoa hoe tena tsy fantatro tsony izay tena marina nge olona dala rendrikala fa za miasa loha amin'izany ndria inona koa no fantatry indria amin'izay bispa amin'ny famorehana fa foka vendry tirikaroneva tontomany tsy misy idirandri ho azany fa zabe-ranomaso eo ndry ka tsapako manomboka hiatakatahana makonga zary neny lazainy zareo fa manana vitana mpamosavy hony izay hony na bokaboka sy nafaty amin'ny be rajo no mivavana voakako ihany fifandrifiny
ny zavatra fotsiny ho azy zany trikala fazabeko retakeo a tavety atsandriny eny dia aza miraharaha izay vavan'olona andry manginy. Izy le meilleur des brassés. Orange eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Anisany ota toko faharoa takelaka voadingana na nitsoraka teo alohan'ny baraingo. Nosoratany RCS. Tsiaro ilaina zoto ny volatiana Rajoelsoa ny rena olo ravaka no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy hinana totosa miaro fi. Mbola itoy